Indray miseho nosoratan'i Rivoarinjaka Jean Marcel. Ody aina. Mandrindra sy manantontosa, Tahiana Randrianomenjanahary. Mandray feo Andriamanalina. Aiza ihany ary ity zanatsika rangahy no mbola tsy mivoaka foana a? Inona ary no mampikorapaka anao toy io? Ho avy eo izy e! He! Dia vita ihany lahy ny fianaran'i Njaka kely rangahy a! Valo taona lasa izay. Tafavoaka ho dokotera soamatsara ihany izy. He! Atao ahoana e? Aiza ihany izy teo e? Efa tena tsy andriko mihitsy izay rabana azy marina a! Aiza ary? Ee, mandrasa re! Mbola miresaka amin'ny mpampianatra azy izy fa aiza maika toy io ianao e! Ny valo taona aza andrinao ko zay minitra vitsy avy ve de. Hay! Marina ray ny tsy tena midobodoboka be ange izany foko izany e! Ndao tsenaina eny am-baravarana fa sao tsy hitany ka! Oh la la! Hitany re eto e! Esy e! Iny eny fa mivoaka daholo ireo mpianatra ka! Ireo izao ireo niaraka taminy teo ko. Aiza? Aiza? Tany ve ny zanako? Haa! Iny mivoaka ny varavarana iny ny anao lahy. Andraso fa hokopahako. Tena tafavoaka ho dokotera ihany ialahy. Eny fa na dia saika nandeha hatramin'ny loha mihitsy aza. Ha! Retsy iny dada sy neny e! Iny tokoa e ny zanako! Hay, tena ny zanako iny ka! Hay! Oadray marina! Tena torany ramatoa! Loza ity! Oay! Nihazakazaka be mihitsy ary dada fa naninona tampoka ty koa ty neny a! Toa toa tena torana marina! Aiza aloha zany lahy be fanontaniana aloha fa andeha hakao taxi aloha izy e! Haingana lahy a! Ampio aho re olona a! Marina izany ry dada a! Vetivety ihany ary aho e! Lasa aloha ary e! To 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 te te tena ohatran'ny tsy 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 maheno fo mitepo intsony ange izaho izany e! Aza mikorapaka aloha ialahy Randriama a! Jereo miadana, andraso tsapaiko ny tenany, oay tena maty, maty ny vadiko re olona. Efa iny taxi ry dada fa fa inona ity lazainao e? Tena maty lesy izy a! Maty? Maty ahoana e? Azo lozanao ara zany na tsia! Tsia hoa! Tsia! Tsy marina izany ry dada a! Tsy maty izany izy e! Io letsy fa tsy mitepy intsony leroa ny fony a! Neny a! Maty izy! Neny a! Tsia! Tsia! Neny a! Dia tena maty neny e! Tsy mba niarahaba akory. Maty. Ohatra ny hitako foana izy le mananihany ahy hoe ngiaradoko. Dray. Tsy voatana ny ainy. Hum. Tsy maintsy hitako rangahy ny hodin'io fahafatesana io ah. Tsy maintsy hitako e. Izany hoe hody aina izany an. Dia tsotra fotsiny ihany. Hanomboka hikaroka azy aho. Ary tsy maintsy hitako mihitsy e! Tsy maintsy hitako ho'a! Tena tsy maintsy hitako mihitsy! Oadray! Ary inona izato mampiteny an'se ry Njaka? Dada. Hum! Ny momba ny renin'se indray angamba izao an! Ose a! Sao dia ise indray ara no hanampy trotraka an'izao fahoriako efa mila tsy ho tanty izao e! Ny maty anie ry se tsy velona intsony e! Ny antsika velona no tokony ho hatsaraina. Marina ny anao ry dada saingy izao ny zavatra fantatro e! Raha mbola Njaka koa no anarako an! Tsy maintsy hitako ny hodin'ny aina. Aza dia mirediredy se ry Njaka a! Fa izao leroa, mandehana aloha se miantsena fa efa miha-atoandro ty ny androko. Fa nga tsy ao Rasoa ka? Aa lasa any ambanivohitra izy fa mandehana aloha se e! Sady mba maka rivotra koa ry se a! Dia omeo ary ny vola sy ny harona andehanako e! Ary haingana kosa ingahy Radoko izany dia tonga koa. Dada koa mampime ka. Fa angaha hoa tsy loza ry dada? Loza ahoana leroa a? Fa misy inona e? Hitan'i dada moa ilay mpangataka kitrakila tao an-tsena iny e? Ilay eo akaikin'ny mpivarotr'ondry ve izany e? Iny indrindra. Fa maninona iny? Ka zao e, saika hangataka tamin'ny olona iray izay hono izy iny. Dia toa hoe tafintohana tampoka angaha? Dia notatazan'ny vato ny firifany ary dia gangy. Ohatra e! Maty teny ho eo mihitsy. Ohatra e! Loza tokoa izany ko! Loza e! Tena tsy mampiahatra ny fahafatesana akory izany ny fahantrana nisy teo aminy ko! Angaha izay ihany e! Fa ahoana koa leroa? Mino aho fa fantatrao tsara koa ilay mpanefoefo mipetraka ery ambony avaratra e! Sao dia ilay manana Mercedes fotsy be iny? Iza moa ity anarany teo? I Iralipo ve izany e? Eish! Fantatr'i Dada tsara mihitsy. Dia ahoana koa? Maty alina koa hono e! Oadray! Ka nisy nanafika ange hono ny tanànany dia nijanona tampoka ny fony e! Nijanona mialohan'ny fanafihana akory ary noho ny hatairany e! Oadray! Dia tsy nahatana ny ainy izany ny harenany an? Angamba. Fa ny ahy aloha tsy maintsy hitako ny ity aina e! Aleo izany ho any fa izao no saika hadinoko e! Inona ry dada? Nisy niantso telefaonina ise teo. Iza hono ry dada e? Izany mpampianatra anareo izany hono. Izao moa ilay anarany teo fa tsy tsaroako tsara ko. Sao dia hoe Daniel? Ede, izay tokoa! Ahan, dia inona hono no lazainy e? Ah, mamerina miantso hono izy fa ise ihany no tiany ho resahana. Fa hono tokoa aho. Mihaino anao ary ah. Ahoana moa izany ny amin'ny fiainan'i Seka? Ahoana ahoana moa izany e? Ah, tsy izany fa raha ohatra ka mbola vonona hanohy se, na ho any ivelany aza dia vonona ny hanohana an'se ah. Hum, hay tokoa moa mbola tsy voalazako taminao ry dada fa ohatran'ny variana be ah. Fa nisy inona? Eny e, aleo angamba tsoriko amin'i dada e. Mbola tsy noteneniko an'i dada mihitsy ilay izy satria tsika koa moa variana tamin'ireny fahoriana ireny e. Dia tsotra an, tsaronao angamba ilay fotoana nitsenanao sy i neny ahy talohan'ny nahafatesany iny? Ie, tadidiko tsara iny ka. Somary elaela mihitsy vao nivoaka se tsinona tamin'iny ko. Tamin'iny indrindra no nilazan'i Ramose Daniel fa telo izahay no namirapiratra tamin'ny fianarana izay natao izany, tamin'ny tarika nisy anay izany. Ary dia nahazo vatsim-pianarana hianarana any ivelany izahay. Noho izany hoe famirapiratana izay angaha? Ary dia vonona ny hanampy anay izany ny fanjakana raha mbola vonona ny hanohy izahay e. Haa! Tsara be kosa izany ka! Ka aiza ilay firenena nanolotra io vatsim-pianarana io? Humm, any Angletera mihitsy ilay izy ry dada ka! Dray! Faly be aho anaka! Humm. Ka inona aloha no tian'i e? Hanohy sa tsia? Dray! Hanohy aho sady vonona ry dada a! Hay! Dia rahoviana no hanainga izany? Ary ahoana ny dossier rehetra momba izany ka? Humm, nilaza io mpampianatra anay io fa iray volana sy tapany alohan'ny hiaingàna dia hiantso ahy izy, dia hanome izay mety hoe lisitry ny dossier ilaina rehetra izany. Hay, dia izay izany no saika horesahanay an-telefaonina teo an! Angamba. Ah, ie e! Ka aleo hipirina any an-dakozia any izany ireo saucisse nentin'i sy ireo fa aleo any amin'ny restaurant isika androany no hisakafo e! Marina izany ry dada ary. Ohatran'ny manonofy aho hoe nandao an'i Madagasikara. Ora iray teo eo izay no nanidina an'ity vy be ity tety an'habakabaka tety. Hum. Mbola tsy maty ao an-tsaiko foana ilay endrik'i Dada. Indrindra ilay endriny teo am-panaovana veloma ahy. Sady nanganohano ny masony no niteny moramora izy sady nibanjina ahy. Aza malahelo anaka, izay hahavita tsara ny fianaranao no imasoy fa aiza aza misaina an'izay aty akory e! Tsarovy fa ny an'se ny fiainana vao manomboka fa ny anay efa midina hilentika ny masoandro e! Tsy tanako ny ranomasoko fa sady namihana azy aho no nifokofoko nanao hoe. Tsy maintsy mbola hihaona isika ry dada a! Ary vao tonga any aho dia hitelefaonina anao. Dray! Marina tsy malahelo an'i dada sahady aho izany. Chut! Za koa moa be eritreritra ko tsy hum! Olona be iny. Oadray marina! Hitako moa ny ety amiko daholo ny mason'iretsy olona iretsy ko! Hay ny fehikiboko mbola migeja ahy foana. Hum! Aleo mihitsy fa ako fa manomboka mihomehy daholo ry zareo ko! Marina moa an! Lasa lavitra koa ny saiko teo ko! Ka manao ahoana izany firenena vaovao izany ry Njaka a? Ha! Mahafinaritra ka! He moa izany izy hoe vaovao ko! Ny mponina azo lazaina hoe mahafinaritra e! Mora ifandraisana ihany koa ry zareo na dia atao aza hoe maika lava. Ny fiainana indray moa tonga amin'ilay hoe mandeha ho azy e! Inona moa no hahasarotra azy eo ka? Hein? Ny antsika iatohana ny trano, ny sakafo, ny boky, an, dia ny retraretra mihitsy ka! Raha tsorina angamba dia izao e! Tsara, mahafinaritra. Na dia hoe vao enim-bolana aza no nitoerako tety an, dia hitako mihitsy fa tena mandroso e! Tena tsara! Fa zany aloha ihany ry Lisy fa mandroso hatrany hoa re! Tsia, ianao koa trano mifanolo-bodirindrina io izao ihany ko. Aa, aleo aloha za handeha fa veloma e! Eny ary ko, veloma e! Ary andraso aho aloha mba hijerijery kely ny boite aux lettres aloha eh, alohan'ny hidirana. Mino aho fa efa misy taratasin'i Dada ato e! Hum. Ha! Ito koa ary! Ary toa hum. Avy any Madagasikara mihitsy ity. Sady ny adiresin'i Dada mihitsy no eto amin'ity soratra eto amin'ity hoe mpandefa ity. Nefa toa ohatran'ny tsy soratr'i Dada ange izany e! Hum. Aleo aloha miditra ny trano dia ho vakiana e! Hum. Andraso amin'izay aloha rovitriko ity dia mba hojerena izay ao anatiny. Hum. Mba soratr'izy ireo tsara ity. Tananarivo fahafolon'ny volana novambra 2000. Anjaka. Miarahaba anse ny volonteny. Tiako ny mampatsiahy anse fa lehilahy se. Oadray! Tsy azoko koa ny tian'ity taratasy ity lazaina marina moa. Miala tsiny raha izao vao nanoratra aty am se ry Njaka. Mahereza leroa fa lasa nialoha lalana antsika ny rain'i se, telo andro lasa izay. An? Ahoana? M, m, ma, maty ve dada? Maty ve? Tsia an! Tsy marina izany rangaha! Maty ahoana e? Ny alin'ny lakamisy teo no nitranga ny tsy nampoizina satria may ny tranonareo. Tsy mbola fantatra izay fototry ny afo hatramin'izao. Niezaka nivoaka ihany ny rain'se nefa teo am-baravarana izy no nianjeran'ny dolana ary dia may tsy nisy nondraisina. Mionona ry se fa izao no anjara ary heveriko indray fa lehilahy se. Aza miezaka mankaty fa efa vita ny fikarakarana azy. Veloma hoy dadatoa Germain. Hum tsy marina izany e! Velona dada e! Tsia an! Tsia an! Hum tsy marina izany e! Ndeha hamono tena koa aho rangaha! Nefa hum raha hamono tena dia ahoana indray ilay ody niaina? Hum tsy maintsy hitako rangaha io ody aina io a! Tsy maintsy hitako rangaha, tsy maintsy a! Dia tena roa taona katroka androany mihitsy no nikarakarako ity seminera-ko ity. Zay vao tena azo lazaina hoe lavorary. Andraso fa halamina tsara amin'izay e. Ndry. Iza koa ary izany mandrebireby izany? Andraso e. Aha, mandroso e. Za ihany ka. Eny e. Mandroso aloha e. Alao lamiko ireto taratasiko ireto aloha. Mandroso ianao. Nataoko hoe iza ary ity ianao ko. Hidio tsara aloha io trano io e. Haingana ianao dia mba akatony tsara e. Ary inona koa ity ataonao e? Inona izao ireto taratasy lavalava be eran'ny trano ireto? Izay vao azoko. Mandalo l'ingahy savon a! Aza manahanihany eo ianao e! Hum fa avia, avia raha hijery ny lohateny e! Sady ohatran'ny mahaliana ahy ity izy. Great conference. Toa conférence ity Ee, Zanjaka. sady conférence no seminera ihany koa e! Ary mba inona hono ny lohahevitra e? Aa, ity, io indray mba jereo e! Ity ambany ity re a! There is no God. Io ve ry Njaka? Raha adika ange izany dia hoe tsy misy Andriamanitra e! Voalazanao, tsy misy Andriamanitra! Sao dia mba manaonao foana ary ity ianao? Manaonao foana inona? Roa taona no efa nikarohako hevitra mihitsy hoe hanatontosana an'io lohahevitra io. Aza miteniteny foana ianao an! Hum, dia ahoana sy ahoana hono ny fandehan'izy io ry Njaka? Dray dray dray. Tongava amin'ny sabotsy izao raha toa ka liana ianao fa tsy mbola izao ny fotoana hilazana azy e! Hay! Andraso fa mba hanatrika aho izany hahitako azy e! Hum. Fa inona aloha ny anton-dianao aty e? An? Adinonao angaha fa androany tsika sy ianao ary Christian ilay hoe hikaroka amin'ny boky momba ny atidoha voalaza tamin'iny cours iny? Hay tokoa moa! Dia aiza Christian izao? Miandry antsika ao an-trano ao izy e! Hum, soa ihany fa tsy noentinao taty ilay iny k'no hum. Fa maninona? Miseho mahafanta-javatra loatra mantsy raha izy iny e! Miseho mahay tsy hum. Tsy izy hoe voalohany foana any am-pianarana ve no tianao lazaina e? F'inona indray ka? Miedinedina ery iny ianao an! Ohatran'ireny tepa hoe ino ireny ery izy omaly. Miedinedina ery iny ianao lahy omaly iny raha nolazain'ilay hoe sola mpampianatra ity koa hoe tsy mbola nahita fahaizan'olona toa an'i Sety aho. Hum! Aa! Mba diso kosa ianao e! Tsy ianao angaha no navaliny tamin'iny hoe only Jesus can make me like this? Ary rehefa anontaniana aza izy hoe fa ahoana ny fiainanao no mahavariana toy izao dia hoy foana izy hoe Jesosy no maha toy izao ahy. Fa handeha ve aloha ianao ity sa tsia e? Tsy afaka aho fa hametaka ny afisiko aho e! Dia afisy mikasika any amin'ity seminera ity moa izany. Aleo ary aloha za handeha rehefa tsy handeha ianao e. Ary inona indray ry Lisy ity tangoronan'ny olona etsy etsy ananona etsy izany e? Angamba fampisehoany indray io ko. Hum, andraso e! Hay ve ny semineran'ilay Njaka indray izao io e? Mbola ilay hoe tsisy Andriamanitra ihany tiako. Hum, tena mampalahelo mihitsy ilay zalahy iny ka. Fa ny tena mahavariana ahy dia ity izy tena mahasarika olona maro, na mpanan-karena na olona manam-pahaizana na, eny e, maro hafa aza voasarikany daholo. Ka mazàna anie ny zavatra ratsy ihany no tena mahaliana ny olona amin'izao fotoana izao e. Humm. Dia mahavatra mitety faritany mihitsy koa izy amin'izany, isaky ny enim-bolana izao manao an'io seminera io. Humm. Hay, mody vanona sa mody tsy mahita ianao izany dokotera no toa mandona fotsiny an? Oadray, Christian marina? Miala tsiny re fa tena tsy hitako a! Nefa dia nitady anao mihitsy no anton-diako aty izao. An? Hitady ahoana? Ary maninona ny aty amin'ny hopitaly ianao izao? Ary tena tsy mbola henonao mihitsy ny vaovao a? Vaovao inona e? Ka marary ato amin'ny hopitaly ato anie Njaka e! Efa ho herinandro izao ary tena efa andrasana fotsiny. Ndao ary aloha tonga dia ho any amin'ny efitra misy azy dia ho hita eo ihany e! Ndao Fa e! hono hoa, inona hono ity aretina mahazo azy e? Za koa moa tsy teto an-toerana foana ko. Havizanana diso tafahoatra aloha ny tena niandohany, nefa nanjary nifangaro zavatra be dia be avy eo. Ilay professeur niaraka nitsabo azy tamiko tao aza efa niteny hoe, Hatreto ihany no haiko ry Lisy. Mety efa maty aza anie angamba izy izay ry Christian raha ny fijeriko azy teo e. Aa, andao aloha tsika ho any fotsiny e. Ary hono aho, mba saika ho aiza ianao izao? Aa, nanao fotoana tamin'ny Professeur Jones aho dia iny hitanao teo iny e. Professeur Jones? Eny oa. Ka izy indrindra ange no niaraka tamiko nitsabo an'i Njaka e! Hay kosa! Aa, tsy mila maka tsy maka ary intsony izany isika fa tonga dia afaka mijery azy aho e! Ein, ato ny efitra misy azy. Oay! Tena efa mangana be izany tenany izany an! Ny sérum azy ity toa efa tsy mandeha intsony ko! Jereo ireto dokotera ireto koa efa mijery fotsiny sisa. Excuse me, can, can I see my brother please? Yes, you can. Aondre ny lohanao ry Lisy a. Aondrika ahoana? Ka hivavaka tsika ko. Hivavaka? Fa ahoana e? Aa, rehefa avy eo la hazavaiko anao fa aondre fotsiny hoa ny lohanao. Eny ary e. Tena zay vao azoko be mihitsy ny aiko marina. Andraso mihitsy aho aloha hiarina eto amin'ity fandriana ity e. Dia tena sitrana tokoa i Njaka. Mahavariana izany, tsy mampino. Ndry! Inona koa ity mampitanaka anao? Hein? Maninona ianao mitanaka tahaka an'izao ry Lisy? Marina tsy toy ireny ino ireny. Hum. Fa dia misaotra anareo rehetra aloha fa tena lasa iny loza be saika hanimba iny ko. Nefa dia marihako fa tsy izahay no tokony hahazo ny saotra. Fa iza indray ary e? Andriamanitra. Humm, taiza koa no mba nahaizan'i Lisy an'izany hono e? Sa nifindran'ny aretin'i Christian? Zao ry Njaka a! Na dia tsy tian'i Christian lazaina anao aza ny zava-nisy teto dia ambarako anao ihany. Inona koa nefa ny idiran'i Christian amin'izao e? Izy ry Njaka no mivavaka ho anao ary dia izao ianao salama be izao an! Vao hitany fa ara-dalàna ny toe-tenanao dia lasa izy. Hum. Ianao ve aloha nanaraka ny seminera-ko e? Inona koa no idiran'izany na nanaraka aho na tsia e? Tsy hitako. Ka aza maivan-tsaina fa tsy misy an'izany Andriamanitra izany. Havizanana tsy voatandrina fotsiny no nahanjo ahy dia izay. An-dre ry Njaka. Vita soamatsara ihany ny fianarantsika ry Njaka a! Enin-taona sahady izay. Enin-taona tokoa moa izay an! Vetivety. Ahan! Ka rahoviana hono izato izy no hamonjy an'i Gasikara? Sa kosa hamorom-ponenana aty? Araka ilay resak'i Professeur farany iny. Dredredredredredre! Hijanona aty ve? Hum! Ny fotoana hodiako aza tsy andriko. Za ange rahampitso hariva dia hanainga e! Hay kosa! Efa voalamina daholo izany ny zavatra rehetra? Oadray! Efa vita hatramin'ny famandrihan-toerana mihitsy. Ary ianao angaha hijanona aty sa? Aa, tsy mety amiko aty fa hanangona fitaovana fotsiny aho izany e, ilaina amin'ny laboratoire. Dia iny koa aho midina. Misy fitaovana maromaro mantsy mbola hotadiaviko e. Mety ho afaka roa volana any ho any aho vao ho tafidina tanteraka an'i Madagasikara indray e. Fa hono hoa e, andeha hivoaka angaha ianao izany no toa miomankomana? Hum. Andao hiaraka any amin'ny restaurant farany ary aloha tsika sy ianao e. Sady mankalaza ireny valim-panadinana nahafa-po ireny re a. Andao ary e, sady manao veloma anao koa. Ahitana fitaovana kosa aloha aty e. Ze ilaiko zao a tena azoko daholo mihitsy. Hum. Mihoatra aza rehefa tena dinihana indray ko. Marina moa. Tena tara an'ilay bus teo aho marina. Tsy maintsy miandry folo minitra indray aho izany ko. Ndry! Fa tsy Njaka ve ity lasa fisainana be ity? Mitsangantsangana ve ingahy professeur a? Oadray marina, tena tsy hitako fa azafady e! Sady mitsangantsangana no mitady ireo fitaovana hoentina mamokatra any Madagasikara e! Hay kosa! Fa rahoviana ise no hidina ka? Lisy mantsy toa nilaza hoe rahampitso dia hody. Hum, za aloha mbola afaka roa volana any ho any e! Zay vao mety ho tafavoaka aty koa. Ary nareo angaha hanorim-ponenana aty sa? Aa, mety tafaraka ihany izany isika ka. Hay! Ary maninona eto? Sa nareo izao no tena mitsangatsangana? Aa, misy fitoriana filazantsara sady fizarana baiboly any amin'ny Greenwich. Hay! Dia any aho izany no handeha izao e. Fa hono tokoa ary Njaka? Ahoana, misy resaka angaha sa? Ahoana sy ahoana tokoa moa ny fandehan-dry seminera hoe tsy misy Andriamanitra? Izay moa ilay izy e! Tsy dia hitako izay havaly izany fanontaniana izany e! Fa ireny izy ireny ko! Ireny niaraha-nahita ireny e! Izao ry se a! Ny zavatra mba tiako lazaina amin'se dia tsotra ihany. Matoa misy ny anaran-javatra iray dia misy izay ilay zavatra. Ohatra hoe misy ny atao hoe ordinateur dia misy izany io ordinateur io. Dia toy izany koa, matoa misy ny hoe Andriamanitra dia misy izany izy. Dia izao koa ny manaraka, raha tena nandinika ny zavatra nianarantsika momba ny olombelona sy ny taova eo aminy ary koa ny zavaboary hafa samy hafa se an, dia tsy resy lahatra ve se hoe nisy ny mpamorona, misy ny mpamorona? Misy koa milaza hoe izao rehetra izao dia niforona tamin'izao sy izao, fa rehefa fotorina marina ilay izy an, dia tsy maintsy tonga foana amin'ilay hoe iza kosa ary no namorona ilay zavatra izay lazaina fa fiandohan'izy rehetra. Milaza avy hatrany izany fa misy ilay mpamorona. Aleo rangaha zany ho any fa stress be zany e! Aleo samy mitana ny azy e! Zao e, adinio ihany aloha ny teny izay efa nolazaiko tamin'ise dia mbola velona ise. Aa, ho hita eo ihany izany fa veloma e! Veloma aloha ka! Eny ary e! Oadray! Azafady aloha se vetivety e! Fa misy inona e? Fa ahoana indray e? Ah, ty. Hay! Azafady aloha se vetivety e! Fa misy inona e? Fa ahoana indray e? Ah, ty. Omeko an'se ty a! Raiso fa hanampy an'se. Ndry! Fa inona ity? Toa ba. Baiboly? Eny e, baiboly io. Tena mahafinaritra aloha eto Madagasikara ka! Hafa mihitsy ny miaina eto e! Hita eto daholo izay zavatra ilaina amin'ny fikarohana ataoko rehetra. Humm! Hafa ihany Madagasikara e! Adala tokoa izay tsy tia ny azy e! Humm! Firy taona tokoa moa izay no niverenako avy tany Angletera? Andraso e! Humm! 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 Efa taona sahady kay moa! Ehe! Ny zavatra tena nisongadina indrindra hitako aloha izao dia ity anticorps ity e! Matanjaka dia matanjaka mihitsy. Sady mampandositra ny aretina no mitahiry ny selan'ny atidoha tsisy banga mihitsy. Hum. Ny tena mety angamba dia izao an! Dia ny tsy mijanona amin'ireto bitro voalavo ireto fotsiny fa mitady zavatra tsaratsara kokoa hanohizana ny fikarohana. Izay mihitsy angamba. Ny seminera tsy misy Andriamanitra moa dia mitohy hatrany eto Madagasikara sady tafita ny hafatra moa ny vola azo. Soa ihany koa aloha fa misy ity trano mitokana dia mitokana ity e! Ah, zaho tsisy mpanelingelina mihitsy. Misaotra an'i Dada ihany aloha e! Ohatray! Variana koa aho fa aleo jerena itsy tsoraka iray itsy fa ohatran'ny mandroatra izy izany ko! Ataoko kosa fa efa azoko daholo izay rehetra nilaina ka. Aleo mamonjy ny fiara amin'izay aloha. Hay! Lasa anatiny loatra koa aho ka. Tahaka izay nentiko ihany ny zanako. Hum! Aza hitako ka taitra irery ao anaty fiara ao iny dia mitomany. Ndry! F'inona koa re tsy tangoronan'ny olona etsy rehetra? Andraso hoe antonona dia ho hita eo. Ssss! Hay ve gazety indray e! Efa tsy mahagaga koa ity zava-misy eto amin'ny firenena ity ka! Isan'andro izao dia ratsy vono olona dia halatra be vava dia vaky trano haa! Sy ny sisa rehetra izay tsy. Humm! Nefa anie dia hoe firenena mivavaka e! Anarany fotsiny koa angamba izany ka! Ary andraso aloha mba hividy anankiray e! Mba omeo gazety iray hoe ry tovolahy azafady? Hay! Ity ary madama a! Misaotra e! Io. Inona hono izato lohateny mivandravandra? Mitombo isa ho 15 indray izao ny zaza very. Oadray marina! Tena efa tsy hitan'ny olona koa angamba izay angalarina ka! Dia ataony inona anefa izany e? Ah! Mba lavitra koa ny nametrahako ny fiara ka! Esy! Hay io eo kay! Ary ny masoko ve no efa mandroroa sa ohatran'ny mivoha anie izany varavarana aloha izany e? Andraso e! Aa! Tsy diso aho fa tena mivoha. Ary andraso jerena haingana ka. Ahoana ary ny fomba namahany an'io? Loza an! Aleo tonga dia jerena ny ato anatiny. Inona avy moa no teto aloha teto? Lasan-dry zareo ilay poketrako teto. Ny radio koa. Hum. Aleo azy ihany e. Ah! Ary ny zanako? Ny zanako tato aoriana tato. Tena tsy ato. Very ve? Aiza? Aiza ny zanako? Maty aho marina. Vonjeo re olona fa very ny zanako a! Vonjeo e! Very, very ny zanako! Ny zanako e! Nataonareo aiza ny zanako? Poketra! Radio! Very! Ny zaza! Ah! Tena saiky lasa adala izy raha tara kely foana. Soa ihany aloha fa nandalina manokana momba ny atidoha dia tsy nanano sarotra ny fitsaboana azy e. Aha! Iny kosa iny fa mahatsiaro saina ka. Ay! Ay! Marary be izany lohako izany an! Fa aiza koa ary aho izany? Ay! Hum! Aza dia mbola mihetsika mahery aloha ianao fa sao dia hanapaka ny fanjaitra eo ity anao marina e! Fa. Fa toa Christian? Fa maninona no misy sérum toy izao e? An! Fa naninona? Eh eh, mangina aloha ianao ah! Raha tsorina ry lisy dia saika lasa adala mihitsy ianao ah! Soa ihany anefa ianao fa nianjera ka tsy tena mbola lasa lavitra ny aretina fa raha tsy izany asa izay niseho teo. Saika lasa adala ahoana koa? Izany e! Ay! Izay vao tsaroako. Ny zanako! Ny zanako! Ny zanako ry Christian! Efa hita ve ny zanako e? Aiza izy izao? Mbola tsy hita izy fa mitonilo ianao e! Tsy maintsy hita ny hiafarany e! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy tadiavintsika izy. Mbola tsy hita izy izany e! Tsy manana afa-tsiny ange ary Christian e! Eny e, fantatro anie izany fa. Aleoko maty ry Christian, marina e! Aleoko maty. Aza miteniteny foana ohatran'izany aloha ianao fa mba manàna fanantenana e! Ao, ao aloha ho any ity fanafody ity dia ampitony ny fonao izy. Izay. Fa iza aloha nitondra ahy taty e? Izaho no sendra nandalo no nahita anao nianjera be teo amin'ny arabe omaly dia nitondra anao taty. Dia inona aloha ny atao ry Christian a? Aza matahotra ianao fa efa misy tetika nifanaovanay sy ny polisy ary tsy ho ela dia ho hita ny marina. Tetika ahoana anefa izany e? Dray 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 dray. Aleo aloha tsy azo ambara aminao izany fa mampidi-doza. Aleo rehefa manomboka ny asa vao lazaina aminao ilay izy e. Fa ny zavatra tiako apetraka aminao ato am-piandohana dia izao, tsy maintsy hita ny zaza very rehetra. Eny ary ko, fa hono hoa? Inona indray ary e? Efa fantatry ny vadiko ve izao zava-nitranga izao? Efa nisy olona nalefa ihany aloha tany am-piasana ny fa toa hoe lasa namita iraka any Diego hono izy ko. Efa nantsoina telefaonina fa tsy azo mihitsy. Dia efa nantsoina tamin'ny radio koa fa eny e, mino aho fa tsy maintsy ho avy eo izy e. Any ambanivohitra be aloha ilay izy e. Azafady aminao aloha vetivety fa angamba ry zalahy polisy izay miantso anah amin'ny telefaonina izay a. Hum, andraso fa hazavaiko aminao amin'izay ary ilay tetik'aisin'ny polisy e. Ah, tena efa maika mihitsy aho ny hahalalako. Fony isika mbola tany Angletera, rehefa hody iny dia mba nijerijery izay entana ho entiko ahako. Nandalo magazay iray izay aho ary tao no nahitako émetteur kely. Izay dia novidiako, na dia tsy dia hitako loatra aza ny mety mbola ilana azy e. Ohatran'ny ahoana izany? Toy ny haben'ny lohana stylo ireny ny habeny e, satria maromaro ilay izy. Raha apetraka amin'ny olona izy na zavatra iray dia azo arahana amin'ny alalan'ny ordinateur avy hatrany ilay olona. Izany hoe aty an-trano izany manaraka azy dia izay alehan'ilay olona rehetra na aiza na aiza dia fantatra. Sady za koa manana sarintany rahateo miaraka amiko foana e. Hum, mazava amiko iny amin'izay fa tsy hitako mihitsy izay hidirany amin'ilay resaka hala-jazako. Tsotra be! Fantatra tamin'ny tatitra nisesisesy fa eny amin'ireny fianaran-jaza madinika ireny no tena itrangan'ny halatra. Dia izao, napetraka tamin'ny moron-tongotry ny akanjon'ny zaza iray io émetteur kely io an, ary dia navela ho toy ireny mpianatra tara Pâques ireny ilay zaza. Dia avy eo ry zalahy mpangalatra maka an'azy an. Za sy ny polisy kosa zany manaraka fotsiny izay alehany avy aty aoriana. Rehefa hitako fa mijanona amin'ny toerana iray ireo jiolahy ireo, zay aho vao manome topy. Mba hisamboran'ny polisy azy zany dia vita ny ady. Ary raha toa ka maty nialohan'ny hahatongavan'ny polisy ilay zaza? Aa, efa azo antoka tsara ny tatitra marobe fa tsy mamono ireo zaza ireo hono izy ao anatin'ny dimy andro aloha. Enga anie. Minoa fotsiny ianao e. Fa ny manitikitika ny saiko aho dia izao. Mihaino anao aho. Mba zanak'iza kosa ary ity natao sorona? Hay ve! Zanako io ka! Zanakao? Hein! Dia fantatry ny vadinao koa ve izany? Aa, tsy mbola nampahafantariko azy aloha e! Dia sahanao ve? Aa, tena tsy haitsara velatsihy amin'izany aloha fa tena mafy tamiko ilay izy e! Saingy raha avy amin'izay no lalan-tokana mety azahoana mamonjy ireo zaza 16 be dia be izay tsy hita hatramin'izao. Sady izao koa nge e, zanak'iza kosa ary moa no omena eo atao sorona ka. Aa na dia izany aza re, fa angaha moa dia tsy azo arahana tsotra izao fotsiny ireo jiolahy e? Humm, efa indroa nge izy izay no nisy sahala amin'izay e! Ny ain'ireo nanaraka azy ara efa nafoy. Fa zao e, avelako eo aloha ianao fa sao dia ho tara loatra eto aho ka. Mba nanahoana ihany re izay ny zanako izay? Ary aiza koa ary ity Christian tsy mitranga hatry ny omaly hariva? Christian? Hum? Aiza ny zanako? Ee, milamina ianao fa ao ambany ao izy e! Marina ve izany? Za ary nga mahay mandainga izany ka! Ty! Ty ny gazety androany raha hijery ianao. Hum. Dray! Misaotra anao Andriamanitra o! Misaotra anao aho! Ary inona indray koa ary ty ranomasonao ty e? Tena manaiky aho fa lehibe ilay Andriamanitrao ry Christian. Tena atolotro azy koa ny fiainako manomboka izao e. Humm, tsara izany ry Lisy e. Fa ny tiako holazaina aminao fotsiny dia izao. Tsara ny manomboka fa ny tonga hatramin'ny farany ihany no izy. Tena ho azy mandrakizay aho e. Fa hono hoa. Mihaino anao aho hoa. Inona no mbola ataon'ireo zaza ireo ambany? Ary velona daholo ve izy 16? Ary aiza ny zanakao? Humm, mbola zahan'ny dokotera ao ambany aloha ry zareo e! Ary ny zanako sy ny 14 mianadahy dia ao daholo fa. Fa ahoana? Aiza ny roka? Tsy mbola hita izay misy azy ireo hatramin'izao e! Fa efa any amin'ny toerana hafa no nametrahan'ilay patron be an'ireo jiolahy ireo azy, araka ny filazan'ireo jiolahy izay efa tratra izany. Fa firy tokoa ireo mpangalatra e? Tratra daholo ve izy ireo? Dimy ry zalahy dia telo no mbola any amin'ny violon e! Fa ny roa maty voatifitra tamin'ny ady. Fa ity zavatra nolazain'ilay jiolahy iray natao ankety ity no tsy afaka ato an-tsaiko mihitsy. Ah, hoe ahoana ry Christian? Raha nanontaniana ilay tena atidoha mpikotrika ny raharaha mantsy ry zareo dia nilaza fa tsy fantany satria misaron-tava hono ilay io. Misaron-tava mainty be izany izy raha nantsoina ny resaka e! Fa ny tanany ankavia fotsiny no tsy misy aky kely. Tsy misy aky kely ny tanany havia e! Izay indrindra. Enga anie ka an! Zavatra mitovy ihany fa tsy any amin-jaka avy hatrany ny saiko e! Ny ahy koa arako. Izy irery aloha izao no manana tanana toy izany voalaza teo izany. koa ary ty lazain'ny gazety? Andraso hoe avotra soamatsara ihany ireo zaza 15 very. Hum. Zay ve fa nahiko tsy hum hum. Inona ary ty? Tratra koa zany izy dimy lahy. Tena ratsy koa zany ka. Efa ho tafavoaka ity miody aina vao tena semban-drahona indray. Dia inona izao no atao e? Inona inona no ataoko? Hum. Izao angamba aloha no maika e. Aleo misintaka kely any amorontsiraka aloha. Mandra-pilamin'ny tany dia avy any mety eo ihany izay dingana atao indray e. Izay mihitsy ka. Ô Razily e! Ô Razily a! Ahoana angaha zay? Avia aty e! Zao no afarako anse an! Tsy ho eto aho mandritra ny fotoana maharitraritra ka elah no miandry ny tanàna, na andro na alina. Elah tsinona no mba tena hoe azoko antoka zany e! Zay tompoko. Ny zavatra rehetra zay ilain'lah toy ny hoe sakafo de avelako eo. Ary tokana ihany ny tsy azon'lah atao de ny mamoha itsy varavarana itsy. Tsy azo atao hoy aho an! Mety hahafaty mihitsy. Mampihoron-koditra koa mijery ilay rangahy tiako, ny volo misaritaka sady lava be, ny volom-bava lava dia lava, ny maso mena be toa ohatran'ireny sakay ireny, marina moa? Toa ilaozan'lah midanàka fotsiny eo fa tsy miteny e! Ahoana hoy izay patron? Ho aiza moa ianao ity no ho any an-dafy angaha ianao? Tsy fantatra fa zao hoa, tsy azon'lah idirana itsy varavarana itsy fa mety mahafaty mihitsy. Hay! Aa! Andraso fa asiako soratra mihitsy eo e! Zay, zay fa hanomana ny entako aho aloha an! Mahazo mandeha lah rehefa avy eo, omeko ny karaman'lah rehetra rehetra de mahazo mandeha lah. Merci patron. Mino kosa fa efa mba nilamindamina zay eto Tana eto an, nandritra an'izay enim-bolana tsy naha teto ahy zay ka. Zay mihitsy ka. Ndry! Ary aiza ity Razily no nisita? Hum hum! Zany raha nodiovin'ilay adala iny akory ny tanàna. Hum! Navela ny tena ho feno bozaka be mihitsy ny tokotany, ny fako moa zany tsy lazaina tsony. Hum hum! Andraso mihitsy ho antsoina ka. Ô Razily a! Ô Razily! Hum hum! Ao an-trano kosa angamba fa toa mivoy tsy varavarambe fidirana mihitsy e! Aleo tonga dia miditra. Oadray marina! Toa tena midanadana be daholo ny varavaran'ny efitra, sady foana ny trano. Zany na taratasy iray aza tena tsy nisy mihitsy. Aha, aleo aloha jerena ka. Dray! Marina e! Aha, tena voalavo sy gagadraka koa reto zany ka, marina moa! Tena tsisy na inona na inona mihitsy ato an-trano. Ndry! Ary atsy amin'ny laboratoire? Aza hitako marina, andraso e! Loza! Tena mivoha be koa ny varavarana makao, aleo hojerena. Ohatrizay marina! Maty aho! Lasa daholo ny fitaovana rehetra! Aa! Tsisy tsony mihitsy e! Na dia iray aza! Madiodio mihitsy! Foana ny laboratoire marina! Ka inona tsony moa zany fa zay no vita e! Tena mpamadika le Razily iny, tsy nampoiziko! Aa! Andraso e! Ary inona ity afoan-trano ity? Ahay ve boky e? Try! Toa ilay baiboly nomen'i Christian ahy ity, ilay tany Angletera mihitsy. Shh! Tsy izany sisa navelan'ireo mpangalatra? Aleo hoe mba hosokafana ahitana izay mba voasoratra ato. Andraso e! Jaona hono. Jaona, Jaona, toko faha-11. Hoy Jesosy taminy, Izaho no fananganana ny maty sy fiainana. Izay mino Ahy na maty aza dia ho velona indray. Ary izay rehetra velona ka mino Ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Aa! Tena, tena tsy Jesosy ity izany no tena hody aina? Oadray marina! Izaho ny fananganana ny maty, izaho ny fiainana, izay mino ahy na maty aza dia ho velona indray, ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Izay marina! Tena hitako ilay ody aina! Hitako ilay ody aina! Hitako ilay ody aina re olona ô! Hitako ihany ilay ody aina! Tena betsaka ireny marary androany ireny ry Christian a! Hum, aleo mody haingana dia maka aina e! Ndry! Ary inona ity tangoronan'ny olona etsy Anosy itsy? Ka tsy io panneau publicitaire be io ve e? Ngamba hisy fampisehoana goavana indray ko. Ao e! Tsia a! Ohatry ny mahamahana ahy izany zavatra izany fa andao hihazakazaka mihitsy k'isa ianao. Ndao ary e! Inona koa ary izany? Aa! Moramora ihany ka! Hitanao hoa izany? Affiche io! Ma, matahotra fahafatesana ve ianao? Hitako ilay ody aina, seminera lehibe, iarahana amin'ny Professeur Njaka, ny zoma 17 novambra ho avy izao, ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina amin'ny fito ora hariva. Tongava mandray ny anjaranao. An! Aleo tsika sy ianao mandray anjara amin'io mihitsy e! An! Dia ohatran'ny ho liana be mihitsy aho ny hahita an'izany ko! Za koa ko tena ho any mihitsy tsika ka! Hum! Tsy mba nampoiziko ohatran'ireny mihitsy ny zavatra nambaran'i Njaka. Tena noheveriko ohatran'ireny le seminera isan-telo volana fanaony ireny ihany le izy. Na izaho koa araka. Misy Andriamanitra hoy izy ary vonona hanome fiainana tsisy fetra, feno fiadanam-po, lavitry ny fahoriana sy tomany ho an'izay rehetra tia sy manaiky Azy. Inona moa ilay tenin'Andriamanitra nolazainy iny? Izao le izy fa averiko aminao, Izaho hoy Jesosy no fananganana ny maty sy fiainana. Izay mino Ahy, na dia maty aza dia ho velona indray. Ary izay rehetra velona ka mino Ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany va ianao? Izay ny teniny farany. Natolotry ny Messager Radio Évangélique ho anareo teo. Ody aina. Indray miseho nosoratan'i Rivoarinjaka Jean Marcel. Nandrenesanareo ny feon'i Nono, Oly. Niaraka tamin'i Guy, Julien, Liva, Hery, Ramananjatovo ary Alain. Nandrindra sy nanatontosa, Tahiana Randrianomenjanahary. Nandray feo Andriamanalina.